Oui, rebonsoir. Tena mialatsiny fa naverina le live fa misy tsinety kely tamin'ny lafin'ny teknika. Misy tsinety kely ny resaka internet satria eto Madagasikara moa tsika de efa fantatrareo ihany ny amin'ny lafin'ny teknika tsy de mora. De tsy maintsy averina hatramin'ny voalohany zany mbola tsy vita ny resaka resaka tsika androany zany de resaka fanabeazana, resaka manodidina an'iny famonoana olona iny fa saingy ny mahasamihafa anazy de hijanona cadre logika ny fanabeazana de tsy hiditra lalàna tsika de zany indrindra natao an'ty titre an'ty live ty zany de hoe fanabeazana fa tsy lalàna, fanabeazana fa tsy fihetsem-po. Zany hoe raha nanao live za tamin'ny maraina de hitako ny commentaire an'olona hoe tsy fanarahan-dalàna, tsy fatokisana fitsarana. Bon, ty olona ty de mpanabe. Za tsy mahay an'izany lalàna zany, tsy nianatra an'izany lalàna zany za nandray maraina aza. Donc zany za tsy tetateta hiditra any amin'ny zavatra tsy haiko. Ny zavatra nianarany Ritsasoa tompoko dia fanabeazana na éducation. Donc zany mijanona am'izay cadre zay za. De raha ohatra zany ianao ka hijery perspective juridique de tsy natao anao ty vidéo ty. Raha anao koa hijery resaka sentimental na resaka hoe ara-panahy hoe famindram-po hoe ny sinsisa de tsy natao anao koa ty vidéo ty. Fa raha anao kosa hijery hoe resaka fanabeazana, raha anao kosa te hitombo, te anana fitondrana tena na hoe te anana fomba fijery tsaratsara kokoa manoloana an'izao zavatra mampivarahontsana manjo ny firenentsika zao, zany hoe mifamono ny samy olombelona samy mpiray tandrazana, zany hoe mitady anjaka ny toe-tsaina mamaly-faty. Misy mpamendrofendro ao amin'ny Facebook hoe maso solomaso, inona miroro-saina anao hoe mety zany sa tsy mety. Raha te hanana ny toe-tsaina ho an'ny 2026 ianao, toe-tsaina mendrika ho an'izany hoe global citizen na ny hoe un citoyen mondial, satria ny citoyen mondial tompoko tsy manao an'izany maso solomaso zany. Ny citoyen mondial zay misokatra saina sy malala-tsaina, vonona, misehatra ho an'izao tontolo zao de tsy toe-tsaina mamaly faty. Oka zava tsara zany. Toe-tsaina lomorina manao ohatran'izany. Satria fantatrareo tsara fa ny toe-tsainan'olona mivoatra de mahalala tsara, fa ny valifaty tsara indrindra de ny miandry, satria tsisy miala maina eto ambony tany. Ny univers nge mamaly faty ho azy. Za de miandry ny olona zay nanao ratsy anahy, raisiko an-tsoratra daholo, jereko tsirairay daholo hoe nanahoana ny hafarany. Tsy zany mamaly faty fa ny ao ambony sy ny univers arakaraka an'izay finoanao. Raha ho anay kristianina de hoe Jehova no amaly faty no ny famaliana ho Jehova fa ianao kosa angina. Raha anao ho an'ny musulman de hoe Dieu est grand, Allah est grand. Ho an'izay mino ny hery tsy hita maso, l'univers fait son métier, misy ny karma existe, de mangina fotsiny ianao miandry. Azonao zany tsisy action mila ataonao fa ohatran'izany zany ny tody tsy misy ho antsika gasy, ny tody tsy misy fa ny atao no ny verina. Rien ne se forme, tout se transforme. De donc zany, ce n'est pas la peine anao action de ta part na de votre part. De raha anao zany te anao citoyen mondial de ny valifaty tsy ao anatin'izany lista zany. De raha anao te hitombo, te hijery zany perspective na éducation zany de anabe anao za androany. Tsy hoe kely ianao akory fa hitombo kokoa zany ianao, anana perspective hafa, natao hoe
beazina dia mety tsara kokoa anao, me lehibe kokoa anao, zany ny asanay mpanabe. Tsy hoe vendrana anao de nenahay tsy any am'zany, fa mety tsara atrany anao de natao anao ty resaka androany ty. Tsisy resaka lalàna hoe inona ny lalàna avelantsika zany ho an'ny juriste sy ny magistrat any am'zareo. Ahoana ny famelan-kelo ka sy ny sisa avelantsika zany pastera, mompera, presbytera, fondy sy ny sisa any am'zay. Fa ty resaka fanabeazana, inona zany ny ataonao, ahoana ny resanao amy zanakao, amy zandrinao, amy taizanao, ahoana ny resanao manodidina anao manoloana an'ireny mba hatonga anao ho citoyen modely, ho citoyen mendrika amin'ny taona ohatra zao. Satria iresaka amin'olona nge anao mety mpiara-miasa aminao mba olona manam-pahaizana, mba olona moderne civilisé anao any amin'ny toerana misy anao, mba mahita olona avy any amin'ny firenen-kafa anao, fa tsy tonga avy anao avy any de hoe mendrika mihitsy iny ka mety iny fa metezanao eo amin'ny toerana, ny zanakao kosa ve natao ohatran'le izy. Za tsy miteny hoe iza ny diso, tsy any amin'ny fitsarana ho ale izy, fa hoe aka tsy aminao kosa ve ny baiko, tsy aminao ny lelo fa isino, tsy any am'zany, fa fotoana ny fanabeazana ity androany ity. Inona ny afako miteny an'izany? De zay no tantaraiko ny cursusiko teo aloha teo, hoe iza moa zany za, inona za tompoko de tsy mpanabe par accident. Zay moko ny dradradradrainy eto amin'ty firenena ty. Ny eto amin'ty firenena ty de hoe ireo mpanabe reo nge de olona tsy nahita ase, tsy tompoko. Za afaka baka de tsy afaka tamin'ny ENS aloha tamin'ny voalohany tamin'ny concours tamin'ny 1996 zany afaka baka tao amin'ny lycée Philbert Tsiranana Majunga za, afaka baka série A2. De za de zanaka ambany tanàna satria mipetraka tamin'ny quartier ny Sotema zahay. De za de zanak'olona tsotra, zanak'olona tsy mba nahita an'izany courant zany raha tsy classe 2 première. De zay zany rehefa afaka baka de tsy tafiditra tamin'ny ENS de fa première année tany Ankatso za nianatra aloha satria tsy maintsy nianatra. Tamin'ny université de fa deuxième année de namerina, zay vao afaka tamin'ny ENS ndray, efa deuxième année tany za no niverina première année ndray. Zany hoe ni-insiste mihitsy za tsy namelako raha tsy afaka tany amin'ny ENS. Donc zany za tena hoe nianatra an'le fanabeazana, prof d'anglais zany za, nanao éducation, de tsy vita ny teto Madagasikara fa mbola nianatra tany andafy jusqu'à nanao doctorat tany États-Unis, nanao ny éducation. De tena spécialité ko zany ny resaka pédagogie, zany hoe ny fomba fampitana, hoe ahoana ny fampitana information anankiray, ary indrindra ny changement de comportement, changement de perspective, ahoana ny manova ny olona afahany manova ny fomba fijeriny any zavatra anankiray. Averiko ndre mandeha, ahoana ny fanovanao ny olona mba afahany manova ny fomba fijery anankiray ka iova ny fitondrantenany manoloana an'izay. Zay ny nanaovako thèse de doctorat, ary mba hifanaraka amin'ny culture sy ny kolotsainy fa tsy manao kisarisary na kimodimody. De zay no mahatonga na authentique hatrany za, zay no mahatonga na tsy manao kisarisary za, zay mahatonga na tsy manao maquillage, tsy de manamboatra volo firy, tsy de manao zavatra kiana satria réel ny anazy zany sady iainako ny zavatra ianarako ary anaovako expérience amin'ny fianakaviako aloha, zay vao zaraiko. Azonareo le izy. De za zany tena hoe zay mahatonga na chercheur appliqué. De za zany alohan'izao miteny aminareo zao tena hoe tontolo andro ny eritreritra mafy an'le izy foana, de hoe par rapport amin'ny zavatra iainako inona indray no zaraiko amin'ny olona. De tsy maintsy miteny, za zany tatoato ho an'izay mpanaraka amin'ny page nahita tsara tsy te hiteny mihitsy za io, fa tena tsy maintsy miteny avao miteny satria misy zavatra manahirana anahy. Misy zavatra tena manahirana anahy zany zao, be asa be za, tena tsy mavita ho an'izay mpanaraka amin'ny page ela be, tsisy ninina tao amin'ny page, tena tsy vita. Tena hoe tiako ty Facebook ty fa
be de be loatra zavatra manahirana anazy zany zao fa tena hoe tratrany tsy azo anoarana za. Tena hoe pressing zay ny dikany amin'ny teny anglisy, tena hoe tsy maintsy miteny za io zany mahatonga anahy tsy maintsy miteny. Tena hoe lozako raha vao tsy miteny an'ity za. Azonareo? Tena tsy maintsy miteny zany za de zay mahatonga anahy miteny. De zay zany ny mahatonga anahy hoe mieux placé sy bien placé zany mahatonga hoe zay ny mahatonga hoe mpanabe, zany hoe zavatra nianarako, niainako zany ty zavatra mahatonga anahy afaka miteny am'ty hoe beazina nareo. Tsy hoe kely akory nareo fa mba ho lehibe kokoa sy mitombo manoloana an'izay. Zavatra telo zany zay vao tena andeha le izy. Zavatra telo zany no resako mahakasika ny hoe inona zany ny atao manoloana any reny fitsaram-bahoaka ireny. Voalohany indrindra zany ny valifaty. Ny valifaty zany dia io zany ny marque ny faiblesse voalohany. Averiko tsara. Ny valifaty ny marque ny faiblesse voalohany indrindra. Raha vao mamaly faty ianao, raha vao mamaly faty ianao, de dikan'izany zany ianao faible. Inona ny antony? Tsy misy zavatra tsaratsara kokoa no iny zany any aminao. Averiko tsara andre mandeha, ty zavatra ty ho natao an'olona te hitombo. Dikan'izany olona fa ambonimbony niveau kokoa anao miainao an'ty fanabeazana ty. Ka raha olona mbola niveau T2 anao sy niveau T1 de tsy natao anao ty. Hoe tsy teo aminao tokoa moa ny toerana de tsy natao anao zany ty. Ty fa natao an'olona te hanabe ny zanakao anao. De rehefa any ampianarana zany ny zanakao, de raha ohatra ka kapon'olona de asaina mamango koa izy mamaly, de raha zay na ampianarinao ny zanakao de faible zany ny zanakao, ampianarinao zavatra faiblesse ny zanakao zany zay. Satria ny vengeance c'est pour les faibles. Asa nazonao. Satria zany tsisy ninina tsy afaka, satria tena hoe any amin'ny niveau ambany indrindra zany. De miproduire olona faible anao zany. Raha olona faible zay, tsy ohatry zao. Za tsy olona faible, za tsy miproduire faible. Ny zanakay rehetra anakiroa, ny zanako ray efa miasa manager, chef de service manager amin'ny responsable scolaire amina draine any amin'ny misy anazy. Satria izy efa avy assistante ny coach ny basket. Tsara asa. Manana diplôme bachelor. Ny anankiray manao master, efa nahavidy trano. Donc zany zay tsy niteraka zaza faible. Misaotra an'Andriamanitra. Tsy geste akory zany, fa tsy miprepare zaza faible zany. De anao raha te hitaiza zaza tsy ho faible, aza ampianarina izy amaly faty. Leçon numéro 1. Raha te hanabe, tsy beazina, mamaly faty ny zaza. Faro, ny zaza dia mila resahana. Veriko tsara andre mandeha. Mila resahana ny zaza, mila kekezina. Matetika ny zaza tsy akekezina sy tsy resahana dia hiarany zavatra. Inona zany? Satria ny zavatra mitranga amin'ny ankizy de matetika rehefa tsy eo ny ray aman-dreniny, tsy mahay miaro tena izy. Asa azonareo, satria apetrapetraka fahatany zavatra. Ohatra hoe za tsy miteny hoe, ohatra hoe zaza tratra ny viol, ohatra hoe zaza mody ariva reny, satria apetrapetraka eny. Zaza tsy protege zany satria tsy akaiky ny fony ray aman-dreniny. Tandremo mandray atendrony hoe tsy hiasa zany zay, tsy zany. Za zao vao niresaka tamin'ny ray aman-dreny,
hoe manomboka maraina hono izy amin'ny 7 miasa de mody atrano ariva amin'ny 7 de manahoana ho azany zay ozy tsy mifankahita de tsy miantso ve ho anao ny atoandro tokony atsona ve ozy izy nga hoe anao tsisy paozy misy paozy ary ny ankizy nga hoe tsisy paozy misy paozy de tsy miantso ve ho anao de eo izy vao mieritreritra ny mifandray ampo sy manakaiky sy miresaka tsy voatery fasafasy tsony am'izao fa même virtuel impiry anao io miresaka amin'ny zanakao impiry anao telefônina an'io zanakao io akaiky anao ve ny zanakao fantatrao ve momba anazy sady hoe tia ny goûter tia ny vola tia ny écolage tia ny tablette so de sponsor officiel ohatra ny tsy tononoko eto ianao manjary lasa manao publicité andry zareo za sa tena mpiara-mombo nantoka anao rehefa tena akaiky anao ny zanakao rehefa tena tianao izy azonao rehefa tena hoe mifankahazo am-po anao aminao de tena hoe lavitry ny ratsy izy avy eo lavitra kokoa zany satria manana an'izay protection zay izy asanazonareo hitanareo ho anao reo mivavaka manana mivavaka zay mino an'Andriamanitra sy zay mino ny anareo akaiky an'Andriamanitra de misy an'izay le protection zay de ohatran'izay koa io zanaka anareo io rehefa akaiky anareo misy anareo foana naiza naiza de misy an'izay feo zay hoe io dada io mama io papa io maman na maman fotsiny raha tsy manana dada izy fa nareo nge tsy présent akory amin'ny fiainany na tsy présente akory am'le misy mo velondray kamboto velondray aman-dreny tena misy ve nareo sa le volanareo fotsiny tena misy sa le matériel zarainareo am'le zanakareo de akekezo omeo fitiavana le zanakareo io tsy resaka quantité hoe tsy hiasa ve zay qualité mifoaza maraina sy vo mifo maraina miaraka aminao ka zay nge amin'ny 7 sasany mila tonga any am-piasany de amin'ny 4 anao mifo amin'ny 10 foazy miaraka aminao amin'ny 10 izy de tsy maninona na le miara misotro dité aminao amin'ny 10 sasany iny miara misotro dité aminareo de amin'ny 10 sasany anao misotro dité miara misotro dité aminao amin'ny 10 sasany izy ino ny tadidiny rehefa lehibe hoe zay sy mamanay amin'ny 10 sasany misotro dité tena hafa iny eo ny alalanao hoe rehefa misotro dité izy de eo ny tatarainy anao hoe nisy an'zao zavatra nitranga de manomboka amin'iny zany hoe eo ny développenao ny relation de amin'ny atoandro vonjeo any am-piasana any am-pianarana any izy mila miezaka zany tsika ray aman-dreny amin'ny fikarakarana sy fanakekezana andreo zazareo fa tsy miasa foana fa le miasa atao inona toizako kely aloha ty vetivety miasa io moa tsika de atao inona mba azahoana vola de le vola atao inona ho aniza ho any zanaka atsika de ho aninona de am'izay mba aninona le zanaka ho any fianarana de rehefa mianatra izy de maninona mba ho tafita de rehefa tafita izy de nareo mieritreritra hoe rehefa tafita io zanakareo io de atsiaro anareo am'tianareo tsy matsiaro azy ty tandremo eritrereto tsara ihany eritrereto tsara ihany eritrereto tsara ihany tena eritrereto fa ze ataonareo am'le zanakareo zao no ho ataony aminareo koa raha ohatra ka zao nareo mame anazy fotsiny inona zany nomenareo anazy zao de zavatra omenareo anazy zao de zay koa nomeny anareo rehefa ndray andro any piasa ny ampikarakarana anazy de piasa koa rehefa ratra zay de miomana tsara de tsika nefa ny tsy kaprice hoe tanora lalandava fa miereraka tsika
De ny farany zany, ny point farany amin'ny resaka valifaty zany de ny fanehoana fitiavana. Ny fanehoana fitiavana am'le resaka valifaty zany. Hoe zay moa zany ny tena zava-dehibe am'le izy, nataoko zany hoe tsy sentimental, tsy le fitiavana tiako lazaina eto zany tsy hoe zay manao ratsy anao de valianao fitiavana, tsy voatery zay fa satria zay mety sarotsarotra, fa hoanao, fitiavanao ho an'ny tenanao, satria tena sarotra le izy, tsy ho an'le hafa fa ho an'ny tenanao. Azavaiko, rehefa manao ratsy amin'olona tsika, tadidio fa marary koa tsika amin'iny. Tsy mora io manao ratsy hafa io marary rehefa manao ratsy ho an'ny hafa. Tsisy an'izany hoe za manao ratsy, tadidio tsara rehefa avy mivazavaza amin'olona iny ianao, rehefa avy tezitra amin'olona anao, manahoana ny ao am-ponao ao, kotokotokotokotokotoko, manahoana ny tensionnao amin'iny, miakatra. Iza maty antoka am'izay? Le olona marary ny fony tezitra, ianao tezitra koa, ianao marary. De zay nataoko hoe mila manana fitiavana ny tenanao zany ianao. Manomboka eto zany ianao de mila mieritreritra ny tenanao, fitiavana ny tenanao. Raha te hitombo anao indrindra ho atsika, todika atsika zay nahazoazo taona sy zay efa lehibebe zany eto de jereo ny tenantsika. Satria indrindra ho an'ireny zavatra tena sarotra be ho atsika reny zany de ny atezerana sy ny émotion négative de tena voatahiry quelque part any, fa tsy hoe mijanona fotsiny eo. De mila manana an'izay fitiavana any tenantsika zay, na hoe self love, zay zany le tena le tokony ho jerevantsika eto. De io zany tsy firesaka loatra izy io, de fitiavanao ny tenanao zany mila eritreretinao hoe ho ratraiko ve ny tenako sa ho tiako. Asa nazonao, tsy inconsciemment zany ianao mieritreritra hoe tsy ampaninina ny tenako ty, fa rehefa vita samy daholo mieritreritra rehefa avy mifamaly amin'olona. Ao samy mieritreritra hoe nanahoana anao rehefa avy mifamaly amin'olona. Ao samy mieritreritra nanahoana rehefa avy mifamaly amin'olona. Samy efa mifamaly tamin'olona daholo nanahoana rehefa avy eo. Tonga de falifaly be ve? Nanahoana fo? Reraka? Ye. Misy mitomany? Ye. Maratra ny fo. Reraka anao. Iza nanao an'iny? De eo tsika manana mieritreritra hoe le olona fotony le olona. Tsy atopoko. Tsy fotony le olona iny, aza le olona nomena tsiny fa ianao. Zay le atsony vazaha hoe self love. Tiavo io tenanao io, ianao aloha ny tokony ho tia ny tenanao. De zay le tsy mampety an'le valifaty. Zay le tsy mampety an'le fitsaram-bahoaka eto. Hoe zay ataon'olona aminao de tsy maintsy ho avalinao an'le olona koa. Tsia. Olona efa mitombo, olona efa fa manana, nahazo formation ambony, nahavita développement personnel sy professionnel ambony ihany mahatakatra an'izany. Mila mihaino an'ity vidéo ty imbetsaka ianao. De mila manao recherche be de be amin'ny ChatGPT sy Gemini. Fa tena hoe ay ve zany tokoa.
Fa raha anao vao famaly amin'olona de falifaly be sy mahazo aina be, de vous êtes exceptionnellement extraordinaire zany. Fa ny olona avy mifamaly amin'olona sy ny olona avy mivazavaza aman'olona de manao palpitation, de miakatra tension, de manana émotion négative, mipirina quelque part de miandry poany indray vary mangatsika amin'ny manaraka iny. Ny voany iny mbola tantara hafa indray. De zay le tsy mapety an'le fitsaram-bahoaka, satria tsy maintsy mbola hipotra indray zany iny de le olona iny nataoko aiza. Marina hoe nisy zavatra nataony iny olona iny anao na tonga nanao an'le izy, fa ny œil pour œil, dent pour dent, ça ne résout jamais le problème. Ça va aggraver les choses, mesdames et messieurs, s'il vous plaît. De raha anao te olona avancé, raha anao te andeha le hoe olona civilisé am'izao 2026 zao, raha te hoe olona personne fine zany anao hiresaka hoe tena le hoe te hiakatra ambony anao, de zay ny afatra aminao. Raha te ho tonga lavitra zany anao, raha te hisetra, satria tsika ty olona miemotra, ny olona manodidina tsika, zay zany tena hoe hitako amintsika zany mitady miemotra. Ny olona manodidina tsika be de be toxique. Ny olona manodidina tsika, oui bonjour tately, manodidina tsika misintona tsika midina, de tandremo zay. Tandremo ary be de be ny akabeazan'ny olona, ary be de be zany izy ao mamoy an'izay rehetrarehetra zay, de tandremo, ary tandremo mitaranaka, so de azon'izany. Veriko ndre mandeha, tsy resaka sentiment ty, tsy resaka lalàna ty, fa fanabeazana, ahatonga anao olom-banina, ahatonga anao olon'ny citoyen mondial, ahatonga anao hitombo bebe kokoa, sy afantatra ny hoe ahoana zany olona mahafantatra ny ataontsika hoe toetran'ny olona am'izao vanim-potoana iainantsika zao. De mpanabe le miresaka eto, tsy théorie fotsy fa pratika, miresah amin'olona zay fantatrareo any andafy any, reo zavatra anankitelo reo hoe ny valifaty tsy izy, mifandraisa ampo amy zanakareo sy am'izay olona tianareo, ary ny fahatelo farany de tiavo ny tenanareo, self love, adopteo io, jereo le tena aza potehana, de ho hitanareo izy, satria ny raha mifamaly aman'olona nareo de anana ratra ao anatinareo, de raha miay an'izay faratrana zay nareo noho le valifaty zay, de ho hitanareo fa ho problema foana le izy. Eo fotsiny nareo falifaly hoe afaka ny foko valifaty, fa kaskadin'iny ho be de be. De tsy natao anao ty, ho hitako hoe sady manko ny commentaire iainga, raha lalàna sy ny sisa, tsy natao anao ty, any amin'ny groupe-ny juridique any anao, fa tsy resaka lalàna, tsy haiko zany, tsy nandeha tany amin'ny fakin'ny droit zany andray maraina zany. Raha miteny anao hoe famindram-po ny anana, tsy pastera ty olona ty, zay perspective fa zany janona miresaka éducation manabe ny olona mba hitombo, mba ho tsara hatrany, ho tsara kokoa noho izy androany, ka mba hahatonga azy ina moa zany, ho tsara kokoa, avokatra kokoa amin'ny fiarahamonina sy zay misy azy. Eny are, zay indray zany ny resadresaka atsika androany, de mino za fa atsaranao sy ny namanao sy ny hafa zay, de mirary soa atsika rehetra, raha mety aminao de zarao, de azadino ny misabone amin'ny page Rija Somanana, de mirary soa atsika rehetra mba hitombo hatrany, de mba anabe ny manodidina atsika, indrindra amin'ty resaka fitsaram-bahoaka ty zany, mba hijoro tsika anabe ny mahazava-dehibe
ny resaka fomba fijery ny fanabeazana fa tsy vahaolana ny valifaty, ilaina ny fanakekezana dieny mbola kely zany amin'ny ray aman-dreny sy zanaka, ary indrindrindrindra ny self love na ny fitiavana ny tena fa satria tsy vahaolana ny valifaty fa vao maika mitarika kaskady hatrany satria rehefa avy mifamaly aman'olona anao de voatahiry ihany ny émotion négative. De mirary so de bonne soirée de bon week-end daholo indray ara de amin'ny manaraka samy ho tahinan-janahary aby. Bye bye.